Atolotry ny Radio Plus ho anao mandritra ity herinandro ity indray ary ilay tantara mitohy mitondra ny lohateny hoe. Lian-drà. Tantara nosoratan'i Aloka Tefson. Ireo nanome aina ny tantara, Lalie Midi, Tendry Manakasina, Prisca Rakotoarimanana, niaraka tamin'i Haja Randria sy Aloka Tefson. Nandray feo sy nanatontosa Haja Randriamanalimanana. Andro fahaefatra. Ity izany ilay toerana nahafatesan'olona tamin'ny alina? Tsy maintsy tonga nisotro tato ilay mpamono olona dia avy eo nanaraka ilay lehilahy tany amin'ny toilette ka tany no nararaotra ny nitsetsitra ny rany. Hum. Tsy maintsy mampiasa vela-pandrika ato izany izay anio alina sao mba hiverina ato ilay tsy vanona mpamono olona. Izao no izy brigadier a! Eny inspecteur. Miverina aty ianareo sy Patrick rahariva a! Manaraka ny olona misotro amin'ity toerana ity. Mody mba manao toy ny fanaon'ny rehetra nareo roalahy dia fa tsy manao mamy be fotsiny e! Dia manao tenue civile nareo sao misy mahafantatra hoe polisy. Eny tompoko. Antsoy aho raha vao misy zavatra mampanahy fotsiny e! Mazava ve? Mazava inspecteur. Fa manana olana angaha ny zanako? Toa tsy be teny izany nge ndry hatry ny nahatongavana teo e! Ho lazaiko amin'i Neny ara ve ny zava-misy mampanahy ahy sa ahoana? Lazao amin'i Neny raha misy olana e! Afaka manampy anao anie aho e! Izany no maha reninao ahy. Manampy ny zanany foana na amin'inona na amin'inona. Tsy izany ry Neny fa ohatran'ny misy zavatra mampanahy izany amin'ilay ankizivavy namako a! Fa nisy inona? Tantarao amiko tsara hoe e! Hitan'i Neny e! Dia izay ry Neny a! Tsy haiko mihitsy izay olana ho ila. Ilay vehivavy fotsifotsy lavalava kely ohatran'ny karana iny izany? Ie, iny mihitsy. Metisy mantsy izy iny. Karana ny dadany fa ny mamany no teratany malagasy. Zao a! Tsy afaka ny tonga dia hanendrikendrika azy isika. Mila mailo fotsiny aminy na dia namanao akaiky aza izy. Tandremo mampiseho fihetsika hafahafa aminy a! Azon-dry ve ny tiako hatongavana e? Ie, azoko tsara ry mama a! Dia aza sarahana aminao mihitsy iny rojo nomeko anao iny, n'aiza n'aiza alehanao. Ka ity no hitako tsy zakany tamin'izay sy saika hiara-tory ange e! Tonga dia fanina nitsirepirepy tamin'ny tany mihitsy vao nahatsikaritra an'ity. Ary sao dia zavatra hafa? Dia tsy haiko aloha ry mama a! Nanala an'ilay akanjo ivelany aho dia vao nijery ahy izy dia naveriny ny masony. Ohatran'ilay tsy mahajery masoandro ireny. Ity hoa no tena tsy zakany e! Tsy hafahafa ve izany hozy mama? Tsy te hiteny zavatra betsaka amin-dry aho e! Fa mila mailo fotsiny ndry. Za ry mama ohatry lasa tsy te hifanerasera be aminy intsony ka! Sao sanatria. Aza mampiseho fihetsika hafahafa aminy aloha ndry e! Sao vao maika iza no mahita? Eny ary e! Ho hitako eo ihany no ataoko. Orula, tena le sujet mendry mihitsy le nivoaka tany iny a! Tsy nisy nanalana, tsy nisy nanampiana fa tonga dia izy rehetra mihitsy. Tena mafy ndry ka! Tamin'ny fomba ahoana no nahazon-dry an'ireny e? Fantatro fotsiny ko. Tena io lahy mifono mistery sy tena amin'ny endriny hafa tanteraka hoa ty manoloana ty. Mafy tena mafy ndry ka. Tonga dia sûr aho fa 18 mihitsy ny notiko amin'ity examen ity. Laniko tsisy taolana mihitsy izy tao. Manahoana nareo? Manahoana akia Antso a. Salama ndry. Nilamina izy tao? Ie ka. Le sujet nataontsika tany iny mihitsy ne niverina tao e. Tena tsy namitaka marina io lahy e. Andeha lesy raha mbola hiresaka nareo a. Fa andeha ho aiza sady ndry e? Andeha fa mbola maika e. Eny ary e, ok ary e. Andraso fa andeha koa aho. Zay kely Antso a. Andeha zay fa amin'ny manaraka. Zay a. Zay zany e. Amin'ny manaraka indray. Fa inona ary no nahazo an'io lahy teo? Ohatry ny hafahafa izany izy. Zara raha namaly ny arahabako. Tsy ohatry ny mahazatra ka. Dia tonga koa Rivo dia lasa. Tsy te hahalala ny fisiako akory. Hum, tsy maninona e. Vao mainka mety amiko ary izany. Ianareo no nihafahafa tamiko voalohany fa tsy izaho akory. Mahasoa seza ianao ry tovolahy a! Misaotra tompoko. Tsy maintsy nampiantso anao indray aho androany mahakasika ny nahafatesan'i Lalie. Tsy izany mantsy fa nahazo vidéo tamin'ny camera de surveillance izay tamin'ny alina nahafatesany io. Hay! Voamarina ato fa tena olombelona no namono ilay zazavavy. Andraso anie e! Jereo tsara ilay vidéo. Iny izy fa nivoaka ny vavahady. Dia io izy mijerijery ny manodidina io. Dia iny misy olona manatona azy. Eny marina. Vao tonga manatrika azy dia notsatohany kaikitra teo amin'ny tendany. Ee, dia io fa mitsetsitra ny rany. Tsy hita tsara ny endrik'ilay mpamono olona, fa ny tiako hanontaniana anao dia izao. Sao dia azonao an-tsaina hoe iza io olona io? Manao akanjo ba mainty misarona capuchon io izy. Dia vao mainka tsy hita ny endriny fa raha ny azo antoka dia tovovavy izy. Andraso e! Hum, tena tsy mahita valy ianao mikasika an'izany inspecteur a! Efa telo izao ny olona matin'io mpamono olona io ka mila fongorina farak'izay haingana sao mbola hitatra hatrany. Fa mbola tsy fantatra foana ve hoe iza izany izy io ka? Raha fantatra ve tsy efa nosamborina avy hatrany ry Sety ah! Hay. Mahazo mandeha ianao dia amin'ny manaraka indray. Eny ary e! Misaotra indrindra tompoko. Masaka kosa angamba izay ity vary ity ka. Ie, efa saika hamay ary izany. Hum. Aleo bataina dia miandry ny laoka nasaina vidian'i Antso fotsiny sisa ka. Mba ela koa nge izy any e! Sa tsy nahita tao an-tsena kely ngamba dia lasa voatery nitady any an-tsena lavitra be any? Andraso hoe tazamiko eto. Humm, mbola tsy hita foana. Njay kosa angamba ka. Tonga dia midira fa tsy mihidy ange io e! Efa niandry an-dry efa ela mihitsy aho fa ny vary ato efa masaka. Za ihany ka, io lahy naman'i Antso. Io lahy? Fa, fa hanao inona aty ndry? Ohatra e! Fa inona no mampangovitra anao? Za ange tsy haninona anao fa mba tonga hamangy anareo mianaka fotsiny e! Salama tsara ve aloha nareo e? Salama, mbola tsy eo i Antso raha izy no tadiavin-dry ka! Dia andrasako eto izy izany ko! Hay! Ka mipetrapetraha ary e! Fa nankaiza moa izany Antso e? Mbola nirahako niantsena vetivety izy ka. Humm, dia tsy ikesa ianao ihany izany no atoko. Fa, fa toa natsotranao fotsiny ny tananao dia nikarapoka nihidy ilay varavarana. Fa, fa maninona no hidianao io e? Fa ho aiza ianao e, an? Tsy miala eo ianao ramatoa Noro a! Fa inona ity ataonao? Mangetaheta rà ramatoa ty a! Anjaranao indray ny androany. Tsy manan-kery amiko ianao e! Vonjeo! Vonjeo e! Iza no hamonjy anao eo e? Aza manantona ahy ianao a! Ohatray, toa mivadika menamena be ny masony. Dia naniry vangy roa maranitra be koa ny nifiny eo anoloana. Tsy, tsy mahahetsika eto amin'ny terako aho fa ohatran'ny misy mamatotra an'ahy izany. Ohatran'ny misy tady mamatotra ahy. Maty ahy e! Mama! Fa iza iny? Toa tonga dia nitsambikina teo amin'ny varavarankely. Mama! Mama! Fa iza ho ahy iny olona iny? I Antso a! Mamelà anie fa tsy zakako intsony. Fa iza ilay namono an'i Mama teo iny e? An? I Antso a! Ilay olona efa napoizintsika iny ihany. Namanao izy. Ula ve? Eny akia, Ula. Hay dia vitan'ikala tsy faninona mono anao. Ataoko mahita iny androany. Aa! Mila mafy ny herinao vao mety handresy azy fa efa devoly velona izy. Mitandrema tsara anaka. Hono a! Tsarovy fa na tsy eo intsony aza Neny dia tia anao foana foana. Na dia efa any amin'ny rahon'ny lanitra any ary. Mama! Mama! Mama hoa! Tsy mahazo misaraka amiko ianao! Tsy manana iza n'iza ankoatra anao intsony anie aho e! Mama! Mama! Re nareo teo? Lian-drà. Tantara nosoratan'i Aloky Devson. Ireo nanome aina ny tantara, Laly Midi, Tendry Manakasina, Prisca Rakotoarimanana, niaraka tamin'i Haja Randria sy Aloka Tefson. Nandray feo sy nanatontosa Haja Randriamanalimanana. Mbola hitohy.